vous présente le JT. Et bientôt, l'ouverture de l'université. Ni soma vaulina nu manulcena uni le JT. Tanasi Reality, la qualité à petit prix. Yeto fanaka manara-penitra sy amin'ny endriny miavaka ao amin'ny Tanasi Reality miaraka amin'ny le JT. Arrivage Guavan ao amin'ny Brico Center. Brico Center beoririka manolotra anao ny le JT. Rehetra mpanaraka ny Dreamin amin'izao zoma fa 9 ny volana janoary izao tonga soa ato anatin'ny logité. Miaraba andrija dia miaraba anareo mpanaraka ny fampalalam-bavao eto amin'ny Dreamin ihany koa. Ao anatin'ny tapany faharoa isika ho an'ny mahandroany manokana dia hiaraka amin'ny Rajao fandeha hojerena kosa ary ny lohateny miandrantsika ho an'ny androany. Miakatra ny rano amin'ny faritra iva eto an-drenivohitra ka sahirana ny mponina. Mila mafisina ny fanaraha-maso ny fiompiana voay sy ny vokatra azo avy aminy amin'ity sehatra ity. Ary any ivelany, mitohy ny fanenjehana ireo mpampiorora any Eropa nisy fifandonana ho maly tany Belgika. Ao anatin'ny tapany faharoa kosa isika dia hita ny trangam-piarahamonina tovolahy 20 taona no maty an-drano any Antsirabe. Eo amin'ny portrait kosa dia hitany tantarany Germain izay mpivaro tena teo aloha isika avy any Thomasina. Ary misy ihany koa ny insolite jerentsika n'ity alika iray izay mahay mandeha fiara fitaterana ity. Sy polisy izay mifaninana mandia any Etazonia hatrany. Ary dia manasanao izay hiaraka aminay hatramin'ny farany ny tapany voalohany kosa iarahanay sy aina ny Irina Ratsimbazafy ao anatin'ny actu. Ny cyclone avy hatrany no resantsika ary ny toerana izay misy ny foibeny cyclone dia efa tafiditra ny tany Madagasikara io cyclone io araka ny efa fantatsika rehetra tamin'ny annual ny eo amin'ny mety fizotrany kosa dia tamin'ny 4 taolakandro teo mitondra orana mikidy izy ary teo amin'ny Belotsirotsiribiena no nisy ny foibeny 50 km isan'ora ny hafainganam-pandehany avy any andrefan'ny Madagasikara izy ary tokony azo anatsinana ny Madagasikara hivoaka avy aty amin'ny ranomasimbe indianina noho izany dia saiky rakotry ny orana avokoa Madagasikara iray manontolo araka ny hitantsika amin'ny sary ihany koa ary tsy latsak'izay ny vokatra mitranga sy ny zava-mitranga eto Antananarivo. Mikasika ny fampianarana sy ny izay resaka rivo-dozana cyclone izay dia manoloana ny fisian'ny andro ratsy dia voaterina ampodiana avokoa ireo mpianatra rehetra androany. Efa tonga tany an-tsekoly ny ankamaroany ireo mpianatra ireo io maraina io vao nampidiana satria izay vao naray antso sy naheno ny fampandrenesana ny italian'ny sekoly. Tsy mbola voafaritra loatra eto ny fotoana iverenana ireo mpianatra ireo an-tsekoly. Efa hatry ny alina mandramaraina ary ny tontolo andro ny androany no tsy nisy fitsarana mihitsy ny orana teto Antananarivo sy ny manodidina. Na teo aza nefa io andro ratsy io dia mbola saika nanditsekoly daholo ihany ny ankabeazan'ireo mpianatra sy mpanabe. Raha ny fanazavana ity talentsekoly iray eto amin'ny CEG Soavy Masoandro ity dia tonga tamin'ny fitora latsaka fefany toy ny fidirana isan'andro ihany ireo ankizy. Saingy efa tamin'ny 8 teo eo kosa vao nampodiana taorian'ny fanambarana ren'izy ireo tamin'ny alalan'ny onjapeo. Le izy aloha efa taratara satria efa tena mety hoe nisy mpampianatra na emelo dia tonga dia tsy tonga fa ny ankizy efa nisahotaka izany hoe izay izany tokony hoe conseil de classe androany classe de 3e maraina dia ny arrive en 4e dia rehefa tonga teo izany le ankizy efa nisahotaka mpampianatra tsy tonga izay vao naheno hoe misy andro ratsy a dia ny mandalo an'Alamanga ny Orambe dia teo izany vao nanapa-kevitra izao ary ny ataontsika
alo mody ny ankizy. De nojo ny ankizy de hoe mody nareo a de foana conseil de classe ny 4e sy ny 3e. Nangina ary foana tanteraka noho izany efitra ny fianarana rehetra. Atreto dia tsy mbola voafaritra mazava ny fehitrandro tsy hianaran'ireo mpianatra. Fa ho an'ny teto amin'ity sekoly ity dia miandry izay toromarika ambaran'ny radio izy ireo vo afaka mamerina ny ankizan'ny sekoly indray. Raha mbola mitoe nefa io andro ratsy io dia mety sy akony amin'ny fampitanana ny fandaram-pianarana ihany izany. Fa raha ohatra ka mbola mitoe amin'ny herinandro io ilay andro ratsy, eo vao tena hoe atahorana satria ty deuxième trimestre ity no tena hozatra ny année scolaire, indrindrandrindra ho an'ny classe d'examen. Zay izany tena atahorana e. Fa anisan'ny voka-dratsy iray ao anatiny izay arivo-doza ihany koa ny fiakaran'ny rano. Lasibatra ny fiakaran'ny rano amin'izao fotoana ny faritra iva toy ny Andavamamba Anjezika. Miaina anaty rano maloto tanteraka ny mponina eny an-toerana ka sahirana. Iray amin'ireo fokontanin-jala amin'ny fiakaran'ny rano ny fokontany Andavamamba Anadihazo faharoa. Ankoatra ny fako manentsina ny tatatra dia mampimemenina azy ireo ny fipetrahany ireto trano vitsivitsy ambonina bizy natao ivoahan'ny rano ireto. Amin'ireo mponina, fanaovany sefo fokontany gaboraraka no isany namafy ny fiakaran'ny rano tamin'ity taona ity. Maro anefa ny loza atahoran'ireo olona mipetraka amin'ity fokontany ity noho izao fiakaran'ny rano izao. Efa nisy matola fa mba angaviana izany mba hiala androany dia androany ihany ilay filao. Izay tompoko ny tena angavianay voalohany indrindra dia ilay fokontany izany mba mila miasa. Rehefa tsony izany dia mba mila tonga fa tsy hoe zava aminay nga ny orana. Ny aina mandrerym-panjakana rehetrarehetra izany ilay hoe ny loto sy ny rano maloto sy ny fako mahatonga ny aretina pesta. De raha tsisy izany ny fijerevana anay ety ambany tanàna dia mety ho avy ihany ilay pesta satria mitombo ny loto amin'ny rano maloto. Tonga teo anolohan'ny fokontany mihitsy ireto mponina ireto mba hiantso ny sefo fokontany ny amin'ny tokony hijerena vahaolana maika dia maika ity farany izay nanazava fa tsy misy azony atao satria latsaka ampivoana toerana maromaro ny fokontany tanitanany. Problemin'io izaho teny efa nisy fijerenan'io mihitsy izany tamin'ny fotoanandro fa ity rano ity izay ilay teneniko anareo izay ao anaty lavaka. Dia ao anaty lavaka izany izay io raha ohatra hoe misokatra ilay dalina ary ambadiky ny fiangonana ary dia miverina amin'ireny folona miditra aty io rano afaka manoatra mihitsy izay. Raha ny zava-misy eny an-toerana dibo-drano avokoa ny elakelan-trano rehetrarehetra ary miakatra ireo rano amin'ny tanimbary. Io antony io no angatany mponina ny fialana ity sefo fokontany amperinasa ity. Araka ny nahitanao azy teo dia ny zava-mitranga teny Andavamamba Anadihazo faharoa inona raha antsika teo iny fa ny vaovaontsika manaraka indray dia momba izay fiakaran'ny rano izay ihany fa eny Andavamamba Anjezika indray. Rano atreny amin'ny ranjo toy izao no ivezivezeny tiana patsaka ranon'olona ety Andavamamba Anjezika faharoa efa ho tapa-bolana izay. Iaretany avokoa na ny atsika na ny tongotra masaky ny rano satria amin'ny enin'ora maraina dia efa manomboka ny asany izy. Arak'izany tapa-kevitra tiana fa ampiakatra ny sara ny fatsakana ranon'olona. Izaho lasa 30 20 amin'ilay rano misonitra izany mampatonga an'ilay izy miakatra. Milomano anaty rano maloto tanteraka ny mponina ety. Mangony fotsiny ny voalavo miakatra tanàna izay ahiana hitondra pesta. Anisan'ny antony mahatonga ny ranon'orana hiandrona toy izao kosa ny fanorenan'ny trano tsy ara-dalàna raha ny fitantaran'ny mponina izay tafaresaka taminay. Le tatatra tsietsina be dia samy manoatra ny daholo ny olona le tsy nahazo fa fankatana fa samy manao izay tiany ataony dia tsietsina dia izay aty izao tena mijaly be mihitsy. Tsy ny lalan-kely ivezivezena ihany no dibo-drano fa na ny any anaty trano ihany koa azy. Ny an'ity fianakaviana ity izao dia niniana namidy mihitsy ny fanaka sasany mba tsy ho simba ny rano fotsiny ka rehefa maintany indray vao manapa-kevitra ividy fanaka vaovao. Izay tsy mila fanampiana na menaka na vary na siramamy na inona fa le rano famoahan-drano mbola misy solution ery amin'ny tamin'ny mena be ery asiana pompazy. Mangataka pompaza andehanan-drano fa mbola ivany ihany any ety ave dia faharoa mba ampiana ray ilay bizo etsy amin'ny efa natao etsy amin'ny inona moa tizy teo etsy antetezandray ny dafy.
Atramin androani, ta fiakatra rual la nisa ni trapuna eto njenvuaj. Rani antuta nisa vorai aviam ni posto de coordination, izai manana nfuipen yenem ni lapani tanana analakeli. Anatin'izay mazava ho azy araka ny fahitantsika ihany koa mialoha izay fandalovan'ny rivotoza shedza izay dia efa nisy ny trabona teto Antananarivo izay mila fanampiana tokoa. Nanomboka ny sabotsy lasa teo ka hatramin'izao dia tafakatra avoroeny nisy andreo trabona eny amin'ny fokontany soavy masoandro ary faritra dimy eo anivon'ny fokontany io ny dipidrano rano tatitra nataony ny se fokontany androany. Sahirana tanteraka izy ireo noho izany satria dia tsy mitsaha mitombo ny trabona eny an-toerana nefa antranolay tsy misy sady tsy ampy. Raha eny amin'ny 50 monja ny isan'ireo trabona teto amin'ny fokontany soavy masoandro ny sabotsy lasa teo dia tafakatra avoroeny izany androany satria misy 7700 amin'izao ireo fianakaviana tsy manan-kialofana. Efa hatreny Ambalana mihitsy mantsy ny rano ety an-toerana noho ity andro ratsy ity. Raha hoan'ny androany manokana izao dia niampy raiky amin'ny 50 indray ireo tokantrano trabona raha nitatitra farany avy amin'ny sefo-bokontany. Sahirana tanteraka noho izany ireo tompony andraikitry ny fokontany satria tsy mitsaha mitombony isan'ireo trabona isan'andro nefa ny tranolay andraisana azy ireo tsy misy. Tena niazakazaka be le fitombon'le trabona satria misy toerana iva eo amin'ny faritra dimy eo zany eto anatin'ny fokontany soavy masoandro. Tamin'ny voalohany dia niverina hoe ny atsimipefinao rery ihany satria ny atsimipefinao moa zany manamorona ny kanala andrean-tany iny hoe eny no heverina fa tena hoe eny no tratra ny trabona sy ny eny amin'ny faritra imamy zay toerana iny. Fa rehefa tsy nitsahatra mihitsy ny orana dia nihitatra zay a dia nahazo ny aty avaraboatra Manaritsoa dia nahazo ny Ambodotanimena Atsimo sy nahazo ny Ambodotanimena Avaratra ary ny paka eny amin'ny faritra anakiray eny Ampasika. 156 trabona zany zao ny tanty anakiray ngeza be io tokony hisy tanty anakiefatra iny zany zao ny araky ny fangatana zay nataoko nanisako azy zany tokony tranolay anakiefatra zany tokony mipetraka eny atsimipefinao satria eny zany ny tena toerana iva. Efa misy ihany ny fitaraina nataon'ireo tompony andraikitra eo anivon'ny fokontany amin'ny birao manokana misahana ny loza voajanahary na ny BNGRC saingy hatreto anefa dia tsy mbola naharay valiny mikasika izany izy ireo fa dia fikambanana mpanao asa soatrany no manampy ity fokontany ity. Isan'izany ny fikambanana Mamimi izay nanolotra labozy sy siramamy ary lelavola telo etsy ariary ho an'ny fokontany soavy masoandro hitsinjovana manokana ireo trabona ireo ety an-toerany. Mariana fa efa fanao ny fikambanana malagasy miray sy mifankaty ny hetsika fanasoavana tahaka izao. Eo amin'ny lafiny politika kosa araka ny efa noresana tamintsika teto omaly any dia tsy nanaiky ny fanendrena ny prime ministra vaovao ny vondrona antsoina hoe alliance ambodivona. Androany ary dia nametraka fitoriana eny anivon'ny conseil d'etat izy ireo ary mangataka ny fampiatonina ny décret izay nanendrena ny general prime ministra vaovao. Izy ireo dia mbola mitondra hatrany ny andininy fa efatra amin'ny 50 ao anatin'ny lalam-pandrenana. Ireo filohan'ny antoko politika na vondrona politika miaraka amin'ny président Andrajoelina Mampara ny vondrona politika miaradi malagasy miara-miainga ny hiaraka isika ny parti vert asin'ny Madagasikara ary ny parti havana. Izy ireo dia miaraka ihany koa amin'ny plateforme des associations pour le redressement de la démocratie na ny ARD no nametraka izay fitoriana eny anivon'ny conseil d'état izay ary hitantsika moa ny valiny izay zany eny anivon'ny conseil d'état. Fa iverenana kely ny vaovao sosialy mikasika ny fiompiana voay sy ny asa amin'ity sehatra voay ity ny vaovaontsika manaraka. Tokony mafisina ny fanaraha-maso sy ny famonoana voay sy ny famarotana ny vokatra azo avy aminy mba tsy hanasaziany sy tesy intsony any Madagasikara ka tsy hahafahana manondrana sy miasa amin'ity sehatra isany mampidi-bola vahiny eto Madagasikara ity.